Wifi. Fandarana vokariny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Wifi. Renesinao isaky ny alatsinainy, alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fefany alina. Famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina. Wifi. Vahiny ny fandarana ho aizitsika amin'ny tean'io ity Frank Ramarson talian'ny famoahana ny gazety Courrier de Madagascar. Mirabantsika tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ho aizitsika amin'izao fendohan'ny herinandro izao ity efa mahazatra antsika. Tao anatin'ny fandarana ny miaraka amin'ny Frank Ramarson talian'ny famoahana ny gazety Courrier de Madagascar. Mirabanao Frank Ramarson. Mirabanao ary mirabantsika zay menao ity fandarantsika ity amin'izao alatsinainy arivo izao. Ny anisan'ny mbola mahabe resaka amin'izao fotoana izao Frank Ramarson ilay nandefasana ny lalora valomanana ny faraparan'ny herinandro teo nakany a Bangkok mifamaofobiany makasika n'izy iny karazany fanipy baolina ny andaniny sy ny kilany ho an'ny Courrier de Madagascar. Ohatrotrany ahoana ny fijerenareo any? Ny fijerena azy aloha voalohany indrindra dia hoe tsy tokony nisy angamba tokony olana hoe niditra teto raha manatona lalora valomano satria tsy ao anatin'le hoe concerné amin'izao ataontsika hoe adiny ngara valomana marika sy andriamatoa anjara-joelona. Ary raha mahita mantsika izao dia ny hoe tsy tokony afangaha kosa moa amin'ny fianakaviana sy le fanaovana politika. Ka toka niditra teto na dia nisy ataontsika olona kely azy andriamatoa Tsonjora Valomano izay zanaka andriamatoa Marika Valomano fa ndefa mandro ny kosa dia ataoko angamba fa tsy dia hoe inona no ataontsika hoe danger sy ny hoe ahahina raha ohatra hoe nijanona teto izy sy enina andro hoe mba hijery izay fianakaviana. Ka io zany tsy dia azoko loatra hoe manjary resaka hoe tsy ny fanarahana zany mandika ny zavatra nasina tao tany Seychelles ny sasany anandany any akily zany fa ny baolina io zany tokony raisina amin'le hoe resaka olombelona na ataontsika zon'olombelona angamba fa hoe niza zay tahodany misy azy dia tsy tokony sangisangina sy hoe raharana zany satria droit-ny malagasy mody aty an-taniny. Zay zany zavatra hitako tsy dia nety loatra tamin'iny. Eo koa ve anefa satria tsy voavoalohany nisy resaka ohatran'ity tamin'ny fonan'andriamatoa Marika Valomano nanomboka n'izy ity fanankanana andriamatoa voalohany aloha Didier Ratsiraka tsy vody andevina ny rahalahy tamin'ny tokony prime ministre Tatelanjanarivo zay ataontsika hoe namoy ny rainy tsy nahasonody. Ary io zany tena nalaza moa dia hoe andriamatoa Pierrot Rajaonarivelo izay niaraka tamin'ny olona hoe saika vody hoe ametraka ny candidature ny filoham-pirenena dia hitanareo ihany nahazo azy satria tsy nanavela niditra teto. Ka zay hoe natao hoe misy ny teny frantsay hoe nino les victimes de ses propres turpitudes hoe Ratsiraka ka dia hoe nitody tsy mesy fa natao no miverina. Ka tamin'ny andro Marika Valomano Didier Ratsiraka nelasaiko tao Tatelanjanarivo andriamatoa Pierrot Rajaonarivelo dia ity zany zao finiteliko ny andriamatoa Marika Valomano moa zany andriamatoa lalora Valomano zany indroa fa nefa zany zao mety tafiditra amin'izay ngamba efa vita kosa ngamba amin'izay le ataontsika hoe fifanarahana raha mbola isy ny fiomana moa zany après an'iny zava-nisy. Fanazana zany somary nikianina sadeky any anivon'ny ankolafy Valomano Frank Ramarson. Ya tsy io mantsy gestion opinion io satria ny zava-nisy dia ohatrany somary nahazo tombony kely andriamatoa Marika Valomano teto toerana satria noho ny ataontsika hoe tsy miteny hoe abibina zany fa noho ny hoe setrasetra zay nahazo an'ny ramatoa Valomano sy mivinanto vaviny satria raha vehivavy reo. Ary tokony ama fa tokony maheritreritra ihany kosa reo zay mpitandro filaminana zay hoe fa tena tsy asinahaja mihitsy zany le olona maninona moa zany raha ohatra hoe nolazaina moramora le ramatoa Valomano sy mivinantony dia mbola misy olana fa dia hoe tokony zay ny raisiny fipetra tokony raisiny ataontsika hoe manam-pahefana angamba hoe eny ary fa dia miditra nareo zany aloha fa lasa nareo planana akany Afrique du Sud dia miandry an'le volona manaraka nareo dia alefa izy ataontsika angamba hoe amina trano ray dia miandry an'le aeroplane fa tsy hoe alefa ny iny dia alefa ny Bangkok dia any satria ny zava-marina dia hoe mety nanakany andriamatoa Ratsiraka fa zay tandapa-manodidina
zay naprosihany ireo zay toko hoe tokony araka tamin'ny marika valimana teo aloha ihany zay niantsoantsy telefôna tatsy terony natonga an'le hoe ny fivadian-javatra tamin'io satria raha tamin'ny roa ny tonga raha marika valimana de tany amin'ny efatra tany vao nisy fanapa-kevitra andana ary mandeha satria ilalan'zay nisy zany pression zay ireo namana Andriamantoa Andratjelina zay tsy nanaiky ary indrindra ireo zay niaraka tamin'ny totsika hoe antoko timany Andriamantoa Arina io zay tena niasa mafy hoe mba tsy iverenany Andriamantoa zay tsy hitanao Andriamantoa lalao valimana teto. Ao anatin'izay rehetrarehetra zay Frank Ramarsson efa ao anatin'ny fikarakarana sy fanomanana ny fifidianana ny eo anivon'ny senita misy ny dinika mariparitana miaraka amin'ireo manampahaizana eo anivon'ny firenena mitramana zany le daty mpifidianana calendrier mpifidianana moa zany ohatrotriny ahoana no mety fivoakan'izay raha fijerinareo azy raha ny mahita azy izy io de fa hoe efa volana ataontsika oty tsika zany zao hiditra amin'ny volana oty raha no fifidiana zany zao tsy satratrony le ataontsika hoe mifarantaona sy afaka enim-bolana zany ary zava-misy de hoe efa mariparitana misy agnambo diny hoe tsy maintsy amin'ny heritaona ihany fo atao le fifidiana zany hoe amin'ny ataontsika hoe tsy misy tsy fisindiorana zany de minombo zany en mars 2013 eo amany hoe fa mariparitana ny andro anaovana azy ka hatramin'ny volana rany zay amany zavatra tsara fatarina amin'ny ataontsika hoe ny vahoaka agnambo zay manaraka nyty raharahany Madagasikara ty ary eo mihitsy manko no hoe fanjiranjirana zay natao hoe tsy maintsy misy législative amin'ny farany taona ko ngamba fa tsy réaliste zay ary fandraisantsika tetiny ny anton'izay satria raha mariparitra hoe faranany tetezamita amin'ny anaran'ny élection fifidiana madio mangarahara ary anatin'ny ataontsika apaisement de tsy maintsy amin'ny heritaona ihany no tsy maintsy atao fa ao anatin'izay rehetrarehetra zay ihany koa Frank Ramarsson io ny resaka fifidianana moa zany araka ny voalazanao teo fa mialohan'izay le dinika eo amin'ny mpifanandrina rotota ohatrany hoe raha ny fijeriny maro azy ohatrany aizany tena toerany sadeky satria lasa niasarotra zany le toedrarah am'izao fotoana zao raha namoaka ny ataontsika hoe fanamrany zany sadeky lazaina iny hoe izy de manameloka le ataontsika hoe fikasany marika valimana andefany andefimanjony teto dia hita zany fa tay zany anarina an'le ataontsika hoe équilibre zay misy eo anatin'ny opinion eto Madagasikara zany hoe ny olona rehetra manko noho le ataontsika hoe herisetra zay nahazo an'ny Ramatoa Valimana sy mifinantiny de ny andany tanteraka tao anatin'le ataontsika hoe mouvance Valimana ary kokoa zany le hoe fanambarana Andriamantoa marika Valimana zay nilaza hoe fanarahana tany Seychelles raha io hoe vonona Andriamantoa Andratjelina hoe hiaro ny fianakaviany sy ny fananany dia voatery ngambo satria tsy maintsy alefa deuxième ronde ty zavatsy ty fidiana faharoa dia hoe ahoana no nampitambazana Andriamantoa Andratjelina ao anatin'izay mba anekeny rapitso ivorona satria Andriamantoa marika Valimana de mbo efa nilaza raha naretsika tamin'ny agro zay afatra zay natony vonina izy mbola hoe iresaka ary ny tondrozotra ihany resany ary io nagaga hoe niteny izy hoe tondrozotra zay nasina mpanitsina ary tia koa izy no nilaza hoe tsy manaiky mihitsy izy amin'le politika le ataon'ny fianakaviam-piaraisam-pirenena hoe ny Andratjelina ny marika Valimana zany hoe ny zavatra ataontsika ngamba hoe natao rany sadeky raha osana tsitsy tonga ny ray any amin'le fidiana faharoa de ataoko ngamba fa tena hoe tsy faomiazana tanteraka mihitsy nataontsika hoe fanelanelana zay natao ary ataoko fa eo zany no misy ataontsika relève hoe izy nanao an'le relève zany fa tsy sadeky zany mety aniboka izy na de hoe anasazy an'izy mirahalahy na hoe amin'ny ray zay tsy tonga aniboka izy ho izy tsy any miseho i zay tonga tany miseho iny natao ary keo mamety amina kilalao avoleta zay ataon'ny farantsay seho iny am'izao zavatra zao satria raha lasany io ary ohatrany hotadataona an-trano Mali io angataka ny seho i sy ny farantsay mandaha avy any amin'ny sadeky any amin'ny européenne sy any amin'ny Nations Unies hoe alao hitiny am'izay ty bôly ty raha ratif zay no andamina an'io satria raha mahita nareo de natamin'ny Union africaine azy de nandray any Andriamantoa alohan'ny fifidiana Andriamantoa Bongolo Andriamantoa Hollande ilazy zany hoe asivy mijanona ny joueuranareo Andriamantoa Jean-Ping zao ndray izy nandray any Andriamantoa Ouattara zany hoe misy zany kilalao anatin'ny Afrique de l'Ouest am'izao fotoana zao momany Mali ngamby io hoe misy baiko zany mety hoe
alaivo ny résolution de CEDEAO hoe en intervention militaire any Mali. Zavatra misy eto de hita zany zao fa hoe nomena ny sud-africaine teo ny raha fa rehefa tsy vitany sy raha mahitinareo de hoe fa niona tamin'ny sud-africaine Léon Fabius niona tamin'le BNI africaine de misy le ataony anankiray zay hoe tsika régional atao amin'ny Océanien de aloha zany entinay ty raha mahazo mandat izy ary zany ho zavatra mety possible ny CEU sy ny frantsay andamina an'io de mety ho zavatra hafa ty fa so de anao otrany Côte d'Ivoire sy nangatahana hoe licorne manao azy aloha eo eny ny frantsay nanalany kakbony nefa to fitondrana ka sory lah so de misy totsika katsikatsi politika am'izany satria efa mandeha dolo mako zao nitombatomba rehetra hoe inona ny zavatra hitranga ary hitantsika tsara fa besaka koa zao magnentsika ny anamety premier ministre noho ny zavatra nitranga teo ary zay ny zavatra hita sorotro zao fa de hoe tsy nifakazo ary ny avy any fiadidin'ny premier ministre sy ny fiadidin'ny filohan'ny tetezamita momba ny fitantanan'le raha teo. Fa amina trango ohatrany iza ny tokony tompona andraikitra voalohany Frank Lamarson raha ny tena marina. Ny tokony tompona andraikitra voalohany zany zao de ny hoe ny arina tokony avelanitsy izy raha navelanitsy tsy maninona le mamepaiky ny tompona andraikitra hoe eny ary refolo ho any izy ny fitetezamita miady reo zany ny arina efany milaza fa hoe tokony navelanitsy izy tokony ozy izy fa tsy nanao tsy namepaiko izy de eo zany mampisy an'le olona am'izao fotoana zao fa ny baolina koa zany ny fididiny tetezamita sy ny primature eo zany no hoe atoko ngama fa hoe misy hoe ataontsika mifanasatahana zany Ponce Pilate ve avy any amin'ny fiadidiny primature ary QV misy QV satria milazaina fa tsy fanantsina andraikitra zay fa zao ny zavatra mangaka ny olona kosa na ahoana zay manam-pahefana ohatrany mato vice-premier ministre Boutsaza sy le ministre CTCST zay tao anatiny salon d'honneur maninona reo olona reo no nasin'ny polisy ery amin'ny vato mivoaka de nivoaka nefa ndreo mandam-pahefana nanaiky nivoaka antonge misy hoe responsabilité zany hoe tsy manana mihitsy zany le olona hoe responsabilité satria reo koa responsable navelany nanao fotsiny le mpitandro filaminana fa tsy nisakana koa izy teny vato zany ka mampieritreritra koa zany. Isaorananao Frank Lamarson teto amin'ny fandaranao isika tamin'izao androany zao. Misotranao sinaizy araka io misotra ny ataontsika hoe ny pneu zany zay ninotsika. Mandrapitafa amin'ny fotoanantsika manaraka indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy. Fandarana vokarin'ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fefany alina. Famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina.